Izahay eto amin'ny Radio Vavaka Fanafahana 100.6 no manolotra ho antsika anio ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Zanabady diam-penin'ny avotra valim-bavaka. Ireo manome aina ny tantara, Angeline Fanjanirina, Volatiana Norolalao, Hanitra Rabeson, Liva Rakoto, miaraka amin'ny mpanoratra. Mandrindra sy manantontosa avotra valim-bavaka. Mandray ny feo, Ny Aina Randriamalanto. Mandrosoa akia ry Malala a! Mandroso aza miafafy izany. Mandroso e! Inona ary ity? Misaotra akia a! Ity ny seza dia mipetrapetraha. Ary tsy misy olona mihitsy eto aminareo izany a! Ie, samy manana ny alehany ko, efa samy lehibe re tsy an! Zany a! Zao a, andraso eo aloha za vetivety, vetivety fotsiny. Fa ho aiza ndry ity e? Handriatra vetivety aho fa misy paty zay ao e, ho antsika sy ndry. Za aloha ndry tsy noana e! Tsikera ny tena noana a! Maninona raha miara-mandrihatra any e? Shh, inona koa ary ity? Hafa iray koa ve ny andehanana any an-dakozia any? Eo aloha mipetraha eo. Ndry ve adala e! Aleo ataoko vetivety. Fa iza koa ary nihinana an'i Kiala eo e? Eny ariko. Tsy hoe misy mihinana fa hafa ihany ny roa noho ny iray e! Si! Aza be histoire eo fa tsy. Io ny album raha hijery an dia mipetraha tsara. Dia andraso copier-ko ny télé dia alefako. Dia mijereva film. Ok mihitsy. Dia aiza ny sigara aloha fohana fa tsy. Oadray, iny indray izany ohatry ny adino a! Tssy, inona koa ary ity? Sa hividy vetivety ihany ndry? Tairo aloha hividianako anazy vetivety. Mandehana ary e! Dia tandremo sao dia manita-dia any indray a! Any dia milety be lany tony. Oui patron! Dia mba karakarao haingana aloha ilay paty fa tena ramaka be ny tenanay a! Zay e! Dia hatrafo vetivety dia ndana fidio le sigara. Ok! Mba ataovy moramora akia izany radio izany fa tena tsisy ifandrenesana mihitsy a! Ahoana? Misy mihaino! Mba ataovy moramora hoa zany radio zany. Fa anao angaha e? An? Anao? Dia tiako ihany io. Ssss. Rehefa tsy mazaka dia mandehana mivoaka. Na tapeno ny sofiny. Sariaka a! Miteny tsotra anie ahy e! Humm! Fa angaha moa miolakolaka izany fiteniko aminao izany ka? Ataoko ity hiteny tsotra be izany e! Rehefa tsy mazaka hoa dia mandehana mivoaka. Malalaka be koa io varavarana io. Fa inona anefa mampiaviavy an-dry e? Amin'izany teniko izany, tena teny tsotra anie izany e! No sady milamina ny nataoko teo, ary amin'ny maha reny ahy koa no itenenako an-dry. Reny hoe e! Adala angaha? Izany reniko izany ramatoa ity a, efa maty aho, efa natelin'ny fasana efa hatramin'ny ela. Tsy manana reny hanao izany aho. Andray! Fa inona mihitsy ny olanao ity e? Ny olako? Tianao fantatra? Ianao ny olako, ianao madama. Shh! Manembatsembana ny hasambaranay sy papa fotsiny. Fa inona ary ity zavatra lazain'ity zaza ity? Zaza hoe? Sao dia mila ovaina koa raha ny fijeriny itony. Hum! Sao dia mba ianao no zaza ka? Hein? Efa lehibe tsara izao vehivavy miresaka aminao izao. Sady efa ampy taona, manana karapanondro. Ee. Tsy handoto fo amin-dry eto aho retsy a! Mbola be koa ny zavatra ataoko e! Lasa koa mandeha any e! Manimba filinina fotsiny tsy. Hay ve ato papa e! Hay, efa ato anaka. Manahoana aloha Sariaka e? Bonjour papa. Bonjour. Za aloha mba omeo vola hividianako zavatra. Ok. Omena vola hividianana zavatra ahoana ndry? Ranko. Fa maninona raha tany amin'ny neny no nangataka? Hum! Tsy mangataka amin'ny olona misy rivotra ohatran'ireny Sariaka. Oadray, tsy azoko. Fa misy rivotra ahoana ry Sariaka? Zany koa ve dia tsy azon-dry papa e? Mba directeur ihany nefa votsa saina be tsy. Fa inona mihitsy moa izany ny tian-dry ambara ry Sariaka? Tsy azoko mihitsy an! Ka mampime be ny vadinareo. Ohatry? Isaky ny mangataka any ny tenanay dia tsy misy hono. Nefa ny reniny sy ny rahavaviny an, impolo kely tonga eto, tamin-dry mbola mipetraka taty ireny. Tonga miaraka amin'ny tanam-polo fa rehefa mivoaka tonga dia mavesatra. Oadray! Dia oviana anefa izany zavatra izany no nitranga? Oadray! Isan'andro isan'andro efa hoe tamin'iza ino mipetraka taty ireny. Papa ve ahoana e? Aiza ilay vola vadiko? Humm! Andraso ary aloha fa ho jerena izany e. Dray indray papa, aiza hoa? Hay ve ato nareo mianaka e? Gaga aho hoe fa lasa aiza ary ireny? Toa ohatry ny mangingina mantsy. Hay ha, za mihitsy ka mba miresadresaka kely ato zay mianaka ka. Fa misy madinika avy aloha ny aminao Larissa dia avy eo aho takalo ty vola vaventy aty amiko ty a. Fa atao inona? Atao inona moa fa omeko an'i Sariaka re e. Ee, fa maninona ary ndry no tsy niteny tamiko hatramin'ny maraina e? Hum! Tsy mahay miresaka aminao aho. Misy ve le vola fa ela be tsy. Tsia ary e! Merci papa, lasa aloha an! Hay dia mba tsitsio an! Merci! Fa nga tsy hisakafo ndry ry Sariaka? Lasa izy marina. Zany raha mba ninoana akory ny teniko. Ah mba karakarao kely le sakafo aloha ry Larissa fa efa tena noana be mihitsy zany ny tenanay a! Ie, efa mikarakara mihitsy aho ka. Kaiza kaiza e? Toa taraiky be izany ry kala a! Chut! Donadona kely aloha fa tsy mbola nifamaly tamin'ilay sakay kely rano tao rangaha. Zakao ny an-dry fa anjara e! Anjara? K'raha tsinako. Tsy ho zany ry kala ny anjaran'i dadanay ah! Mba hafahafa hay tenenina, vehivavy tsy hanin tsy haninona nendry. Azon'ody izany dadanareo ka. Zay aloha dia marina e! Tena mino an'izany mihitsy aho fa tena azon'ody Rabain. Nefa hono aho tamin'ny fomba ahoana tokoa moa izany ry kala no nihaonan'i dadanay tamin'iny vehivavy iny e? Hay ndry hafa ny rainay iny ohatran'ny miaingitraingitra fiainana be ohatran'ireny iny ireny nefa vehivavy tsy hanin tsy hanin ireny no nahataraiky azy. Mifanohitra aminy tanteraka mihitsiny aloha ilay izy ry kala a! Tsy pointure an-dRabainareo mihitsiny. Voilà! Zany rehetra zany no manambara fa azon'ody. O Rasariaka a! Andao aloha hisotro bekotsa kely fa tsy. Sady ohatran'ny tena boda be ny lohantsika. Tairo ary e! Dia ahoana? Tena maninona anefa ny raha rehefa mirava e? Sao dia tara any ry kala? Tsisy tara izany. Mbola vao latsaka fefany izao. Dia aiza ny vola? Sa misy any? Tsy misy ve aty dia hitondra an'i kala aho e? Hay! Dia ahoana anefa raha mamofompofona ao am-pianarana ao e? Hum? Mamay be le prof ao a! Mividy bonbon fotsiny tsika raha dia mividy siligaoma tsika dia efa milamina e! Raikitra zanko, rehefa tsy mety rarivo nareo dia ndao tonga dia atoboka zao zany ty filinina mandeha ty, sa ahoana? Zay mihitsiny, ndao zao! Ndao e! Tena tsy ao mihitsy ny lohako, mikorontana ambony ambany. Tsy haiko intsony hoe aiza no misy an'ny atidohako amin'izao. Aza malatsaka hoa! Eto rangahy mividy fa aza mankany alavitra be any a! Zay mihitsy! Aleo aloha atsy amin'ny takotakona atsy fa tsy vakiana eto fotsiny. Tonga dia komandio ary ilay izy e! Beky saray hoe dia tsy haiko ny tohiny. Beky saray dia soray e! Ao tonga dia zoky haingana fa tara eto fa tsy. Haingana ary ho any haingana. Tonga dia gologolo zany ty e. Ahoana zany ity fandehany ity? Dia andao amin'izay aho andeha hianatra ko. Dia nahoana zao raha tonga ao am-pianarana ao? Tonga akia dia mitsofoka fotsiny a. Tonga ato am-pianarana ihany ity. Tena dozika be aho zany. Hatraty oa. Oay re tolona e! Misakisana rangahy ry Tojo kely fa mibahana be tsy mahalala havana mihitsy fa tsy. Mikisana ry anona a! Tony koa sady efa tara mbola mila vanona ihany. Shh! Tsy mangina akory anona a! Eo dia misintona lakolozy eo miady amin'ny vehivavy. Ary mangina fa mijerijery be aty ramose. Zay mihitsy. Raha iampiana iray hono firy? Dimy! Voilà! Hono ary Larissa, izaho moa no tonga tato an-trano tato omaly. Tsy azoko an! Tonga tato ahoana? Ohatra e! Izany koa ve dia tsy azonao e? Na dia ny ankizy any amin'ny kilasy T1 aza dia mino aho fa dia hahatakatra an'izany e! Ka tsy nisy olona tonga ange tato e! Hamorona ve ahy e? Tena za mihitsy an! Sa mody atao an'izany? Tsy azoko mihitsy. Inona ary no tian'i Robert hatongavana e? Maninona anefa raha tonga dia tsorina izay tianao tenenina e? Ka zao ary no izy ry Larissa a! Manomboka androany a, dia mba fepero kely ny olona mivezivezy ato an-trano ato. Fa tsy isan'andro izao a, dia misy olona tonga foana ato. Tsy misy vola raofina amin'ny sobika koa akory. Fa iza ny olona tokony tonga eto isan'andro e? Ee ee zay fotsiny e! Mampitandrina tsara an! Hono an! Ho aiza moa izao ianao izao? Hamonjy fotoam-bavaka aho ka! Hamonjy fotoam-bavaka? Aha, miditra amin'ny sivy. Dia iza no hikarakara ny sakafo ato an-trano? Sariaka? Efa voalamiko re izany Robert a! Sao dia heverinao fa tsy vehivavy ary aho? Mandehana vonjeo ny asanao fa sao dia taraiky eo ianao. Ohatra, fa efa firy tokoa moa izao? Tsy haiko an! Lany pile koa moa io famantaranandro io dia hum tsy haiko izay hoe amin'ny firy. Na eh mba jereo amin'ny telefaonina re ny famantaranora fa ianao koa tsy. Jereo fa any aminao ange misy telefaonina e! Hay tokoa moa. Humm haka ilay telephone koa raha ato amin'ity cartable ity ko. Ah ah zay fa lasa fa ohatran'ny manahirana koa zany ka. Mazotoa izany vady malalako izany e! Aza matahotra fa hivavaka ho anao aho. Zay fa bisous e! Ndao ary e! Mba inona koa ary ny dikan'ireny fanontanian'i Robert ireny? Tsy azoko mihitsy. Humm andeha hiomana aho fa sao dia taraiky eto ka. Hay ve ndry ato ry sariaka e! Dia tsy niteny? Fa tadiavinao hiteny inona moa izany aho? Hanopa sa hanozona an? Fa inona ihany ary mahazo an'ity sariaka ity e? Isaky ny miresaka amiko ndry dia ohatry ny tezitra izany foana. Io aloha ny mofon-dry e! Ka tezitra aminao mihitsy ako. Tezitra aminao aho ramatoa tia satria ahodikodinao ny lohan'ny raiko. Mazava? An? Manodikodina azy ahoana akia? Aza mody fanina eo fa tsy arako tsara anie ny tanjonao e! Volam-papa fotsiny no anabadianao azy. Hum! Ary sao dia mitetitetika any an-doha za toy izy an! Tsisy io! Diso hevitra ndry raha izany. Tena fitiavana akia nanambadiako an-dray ndry a! Fa tsy noho ny vola izany. Ary tena tiako ohatry ny zanako naterako ndry. Sambatra anie ary sariaka manana anareo mianaka e! Zany aloha dia marina e! Mihinana sy mamata-monina fotsiny ve tsy ho sambatra? Fa ity no aza adino a! Misy farany io! Eh! Hivavaka ho anao ary Sariaka mba ho diovin'Andriamanitra anie ny sainao ary. Makaleo be ka! Mbola averiko ihany a! Fa tsy manana reny anao ah! Papa no azonao adalaina fa tsy sariaka velively, raha hendry ianao a! Dia ahorony ny entana dia lasa mandeha. Mifona re ary sariaka raha misy zavatra nataoko an ka tsy zakanao. Eh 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 ambay ty tanana azafady a! Hum! Zaza mba sakasaka ambinina eo. Hum! Sa mitady hanosotra fanafody amin'ny lohako? Tsisy io! Tsy papa akory ka azonao varotana saka be loha. Andray ry sariaka. Ary lasa nivoaka rangahy fa mankaleo be a! Ohatray. Fa misy inona ry Larissa? Misy inona hoa? Humm, tsy ho lazaiko anao mihitsy aloha e. Aleo tazoniko ahy samirery, adiko io. Manontany anao anie ary Larissa, inona ity mampifokofoko anao? Hein? Aa, ohatry ny malahelo an'i mama aho e. Ohatray, Malahelo an'i mama. Ka maninona raha mankany? Ntsy. Dia ahoana? Iza no hikarakara anareo mianaka eto? Sady raha mandeha any ange aho tsy maintsy mijanona indray andro na roa andro any e! Tsy azoko mihitsy ianao ity ry Larissa ka. Ohatran'ny hoe zazakely no fiheveranao anay. Ka tiako anie nareo e! Tsy ilaozako irery eto izany nareo. Hum. Misaotra betsaka anao aloha ry Larissa ny amin'izay a. Tiako anie ity vady malalako ity e. Tena marina? Tena marina hoa e. Fa tsy tsapanao nga zany fitiavako anao zany hein? Tena tsapako ka. Hum, zao mihitsy ny ahy letsy zakako. Dia faly ery ilay kialadala io miondakondana eo amin'ny tratran'i papa eo. Andraso hanaovako azy. Papa ô! Ahoana Sariaka? Avia ange vetivety e! Mankanesa akia eto akaikinay sy papa a! Ka papa ny ilaiko ka! Papa a! Inona indray izao ny nikala sariaka hein? Ka misy ilaiko anareo ko! Fa maninona anefa ndry raha manantona eto e? Eny hoa! Hitako! Sh! Aty rangahy no ilaivako anareo fa tsy inona ary ity a! Kala sariaka koa raha ela vanona e! Andraso ary fa ho avy ako e! Aza ela be a! Milay be kosa aloha le karaksa omaly iny an! Amin'ity feo kadradraka be an-dRalova. Noana koa akia zany, raha marihy be. Fa nga akia tsy eo ny robot anareo a? Hum! Lasa nanao vavaka mihambahamba ireny e, dia tsy mbola tonga hatramin'izao. Sitranay kosa akia hanafenana ny ratsy atao a! Eshi! Tena leo an'iny akia za ry Malala a! Sady mody mitapy ny ndry, ny olona efa noana mbola miero-tena ihany. Aiza moa? Io ambony latabatra io kia, io anatin'io zavatra kely mainty. Ity! Dia mba omeo pince épiler aloha ry kala hanasorana an'ity volomaso ity a! Malala koa rangahy mila vanitra. Aiza indray izao no ahitako an'izany? Andraso aloha tadiavina. Hay ty kay, iny. Fa zao ry kala. Misy inona? Saika handofotra koa ny sambo omaly maraina. Ohatra e? Zay sy Hassan nifanao fotoana teo ambony tetezana. Mipoitra tapoka avy any koa ry Joro niaraka tamin'ny moto. Loza izany! Ratsy indray izany a! Dia ahoana no nataon'i kala tamin'izany? Mividy soraha dia modiako ny tapy. Iza akia no tratrany eo? Sady ireny anie mpinamana be izy mitsamina ireny e! Henjana koa akia nareo ka! Hum! Fa tsika sy ndry reto moa izany dia ataontsika daholo ireo karazana ditra rehetra rehetra ireo, mifoka, misotro, paraky sy sarikiala. Za kosa aloha tsy nahita Zany koa aloha za e! Hita hoa fa hono hoa e! Dia iza amin'izy ireo lahy moa izany no tena tian-dry ka? I sy ndry koa samy tsisy tiako ireny fa erakerahako fotsiny. Manala azy ry kiala a! Essa e! Mety ve aloha ry kiala ny vernis-ko a? Jereo ange. Ah ouais? Humm, asio an'ity aloha. Ay, zao. Humm, zao. Hay misy vahiny ato? Manahoana maman'i Sariaka? Bonjour ki ndry a! Mba marenina ki a, miteniteny foana, maman'i Sariaka, maman'i Sariaka. Ataontsika tsy indray amin'ny efitranoko atsy fa tsy. Ody e! Ody rankizy a! Oay! Neny! Mandroso Neny a! Saika tsy tonga taty aho re tsy mba marina moa. Te hifindra any lavitra be any nareo ko! Maninona izao raha mijanona taty Beravina ihany? Ka any akia misy ny fambolena sy ny fiompiana. Fa mba manao ahoana daholo aloha nareo aty e? Salama tsara ry Neny a, tsisy marofy. Milamina tsara ve ny tokantranonareo roa ao? Tahaky ny inona sy tahaky ny inona hozy Neny? Mitsiriritra anay daholo ary ny mpitazana ko. Ndry ity koa re tsy dia be filaza tsy. Aa! Ndry aloha toa ohatran'ny lasa neny kely fa misy inona e? Efa vahako io e! Sao dia heverin-dry fa tsy reny niteraka an-dry ary aho ka tsy hahafantatra an-dry. Aleo aloha nareo avela teo fa andeha hividy kafe ho anareo aloha aho fa tsy. Hay misy vahiny ato. Manahoana retsy ry Sariaka a? Hum. Miakatra sahady ny avy any an-tsaha dia mbola ho avy eo koa ny avy any an-tanety rahoviana indray koa no tonga amin'ny manaraka. Hum. Ty vavan-dry ty retsy a. Tena mivoatra mihitsy nareo ankizy ankehitriny ka. Na ny fiarahabana aza tsy misy intsony. Tena very tanteraka ny soa toavina maha Malagasy raha ohatr'izany. Esy, ianao no te hiakatriakatra tiako. Maninona raha nijanona tany? Sa nelingelina ny fiainan'ny hafa fotsiny fa tsy misy atao? Leo ny mamboly vomanga sy mangahazo koa angamba itony. Hay marina koa moa fa varatra ny andro, inona moa izany izao ny vokatra? Foza orana angamba. Hay tonga ndry! Noana izao ny zanako. Ao fa efa mikarakara sakafo neny e! Fa tena mahay vava akia le zanakareo ka! Raha za no miara-miaina amin'io ato dia angamba mivonto fo isan'andro humm! Esy! Tranonay koa ty ramatoa ty a! Dia ze tianay no ataonay ato! Mazaka tsara tsy mazaka tsara! Mandehana mody! Hay ve mamy a, tonga soa ianao. Hum, manao ahoana nareo aty Robert? Ah, salama tsara ka, ela izany a. Ah, tsy izany nge fa zao e, nareo vao lasa nifindra tany ambanivohitra tany a, dia tsy hitahita firy intsony. Tsy haiko hoe inona ny antony. Hum. Zany fa revy manetsy e. Hay tokoa moa izany izao tena fotoana mifanetsana any izao a! Ie. Zany no mahatonga anay tafajanona amiko inona indray ary moa? Hay, ka dia aiza raha hono izay voan-dalana? Hum. Misy ao, misy mangahazo ao, misy vomanga kely izay any entiko. Misy ovy koa ao. Hum. Izay aloha ny vokatra any e. Nga dia mazaka firy ny reninareo fa efa antitrantitra ihany e? Guys, mbola mitazona tsara izao fahitako anao izao ka. Efa azo amoron-tevana re ry Robert a! Hum, mbola ao tsara ho ara izao fahitako anao izao e. Ary hono a, lasa aiza izy mianaka? Larissa toa hoe lasa nivavaka. Ikala sariaka izao no hitako ao amin'ny efitranony ao. Fa tsy azoko, ahoana koa ary izany ataon'i Larissa izany? Efa hita izao fa misy vahiny ato an-trano an, dia mbola lasa mandeha mivavaka ihany izy. Fa angaha dia tsy azo ampandeferina mihitsy izany fivavahana izany e? Ee e! Avelao kosa izy Robert andeha hivavaka. Efa fiainana izany. Fiainana miha ratsy ity. Eny e, na dia izany aza anie ry mama dia iza izao nikarakara ny sakafonareo tato? Za ihany ko iza moa? Oay! Ary aleo tokoa aloha alaiko ny sakafonao fa adinoko. Zaho efa avy nihinana rahateo. Fa ianao sy kiala sariaka sisa e! Hay ve? Eny ary, misaotra ihany aloha ry mama. Bonjour papa. Bonjour Sariaka. Fa maninona no tsy nisakafo? Kamo be ako. Ohatray, kamo be ah. Ie. Sady andro hanina ambanivohitra be ilay izy. What? Sakafon'ny mpanetsa sy ny mpiasa tany. Fa nga tsy an'izany ry Sariaka? Io re ny sakafonao Robert a! Dia mazotoa homana ianao. Hihinana koa nga ndry? Misaotra. I Sariaka tsy mihinana hanina voretra izany. Papa omeo vola aloha hividianako paty. What e? Vary hoe misy vary hohanina re ry Sariaka a! Dada koa io indray rangahy nareo amin'ny vola aloha sy. Sariaka a! Sariaka ô! Inona e? Avia anie ndry e! Misy kiraro novidiako an-dry ity. Andramo e! Ataoko inona koa io raha tsy adala ka hanao an'io. Andramo aloha fa tsara anie io e! Tsy tia an'io aho a! Shh! Ramatoa mandreborebotro. Dia mbola hanafina amiko ihany ndry ry Larissa a! Dia sahy ndry ihany koa ny milaza fa milamina ny tokantranon-dry amin'izao? Mama a! Tokantranoko ity e! Aza idirana. Mitsidika fotsiny ny anjaranao. Ka tsy tevatevaina ohatr'izao kosa ny zanako ka! Fa angaha io zaza tsy tiana? Sa tsy velona? Ny ratsy mihitsy no nanaovako azy. Mama a! Mba mianara re mangina e! Hay! Dia manginà eo foana ary ndry. Dia mividiana mihitsiny ary lakôly e! Hanakatonana io vavan-dry io fa ray maharety a! Manam-bava tsy maintsy miteny. Aiza ilay kiala adala iny teo? Angamba ato amin'ny efitranony ato mihitsy. Mba mahalala koa fomba vao miditra e! Mba mandondona. Amboary kely ny fitenin-dry a! Miseho miana-kendry anay olon-dehibe ato. Inona koa ny anao e! Raha manakamo dia mandehana mody any ambanivohitra any. Tsisy omby andrasana ato. Ho enti-manaraka ho any koa io zanakao io. Tranonay ato a, ary mbola volan'i papa no mihodinkodina ato. Noho izany a, lasa mandeha malalaka ny varavarana. Moramora kely ihany ity vava a! Fa sao dia ity tanako ity mihitsy no tonga dia mipetaka any amin'ny vavan-dry any. Hum! Asio fa za nga matahotra! Asio! Mipetraha tsara ry reto a! Zanaka sy ray aman-dreny ne nareo e! Andao mihitsy ry mama aty aloha a! Tsy mahay miaina tsy. Ohatray. Fa inona indray ty mahazo anao ry Sarika? Angaha misy maty e? Novonoin'izy mianaka tata dia notereny hanao raharaha dia tsy mety manao fa nitaraina reraka dia nitambaran-dry zareo. Oah! Fa angaha hono ianao mpiasa? Tsy haiko fa ongotany hatramin'ny voloko ange. Ohatry. Dia tsy omeny sakafo atoandro koa. Dia lasa aiza izao ry zareo? Mifampitarika any izy dia henoko miresaka hoe handefa vola any ambanivohitra. Hay kosa! Fa za zany no fitaovana hamelona azy mianaka hein? Dia ohatran'ny hoe mifampijibijika tao an-dakozia tao koa ry zareo hoe andeha ho any amin'izany mpanao fanafody izany hono hihazonana an'i Papa. Aoka izay. Ataoko mahalala ny anarako ireny raha vao tonga ao. Ataovy mihitsy. Hum. Ka za rainao ary mbola tsy nikasi-tanana anao na indray mandeha ary. Any papa zava-nisy teto ah. Tonga dia nitarotaroany fotsiny ny olona. Ah zao an, mandehana aloha izany zanako izany mividy mofo, ataontsika mianaka goûter fa noana mihitsy koa aho izany an. Aiza ary ny vola e? Alaivo ao anatin'ny paosy palitaoko ao e. Zay fa haingana ndry an. Lasa ary aho vetivety e. Hum. Maty ny baolina. Tsy maintsy miala ato ireny e. Tsy mahalala ny sariaka angaha? SC. Hum. Tena mba tsy rariny kosa izany ataon'izy mianaka izany an! Ny zanako no tsy hay saina. Tena nahafinaritra kosa ry Neny ry fotoam-bavaka teo iny a! Ny ahy letsy ilay toriteny no tena mba nahafinaritra ahy, satriko foana hihaino azy. Ary efa tonga ato angamba Roberako. Ie, io tokoa ny moto-ny. Hum! Ka tsy memene ve izao? Nts. Efa fantany aho hoe mandeha mivavaka ka. Tokony mba ho entin-dry mivavaka miaraka amin-dry kosa anie ilay kiala misy devoly io e! Mba mangina re ry mama sao misy maheno eo a! Henon-dry Robert eo izany fa ataovy. Ah, efa tonga nareo. Mipetraha kely aloha fa hiresaka tsika an. Hay, io ary ilay nolazaiko. Mahaiza tsara njy mamaly a. Fa misy inona e? Ah, hono hoa. Fahefana manao ahoana moa na fahefana avy aiza no ahafahanareo mikasi-tanana ny zanako? Ah? Oviana izany? Nitomany be teo ilay zaza ary tena saika torana mihitsy aza. Nolazainy tamiko an, noterenareo nanao raharaha hono izy, nefa dia nitaraina reraka izy. Avy hatrany dia novonoinareo mianaka tsy misy antra. Andray kosa. Andriamanitro ô! Tsy ekeko kosa a! Azafady fa tsy manaiky kosa raha ny zanako no darodaroanareo ohatr'izany a! Ny hanambadiako dia nikarakara anay mianaka fa tsy hoe ny hamono ny zanako. Aza tonga kosa aloha ianao Robera dia manome tsiny anay a! Tena tsy mety kosa izany e! Zay tsy namono an'i Sariaka izany. Zay aiza androany tontolo tany am-piangonana foana. Humm zao fotsiny ny teniko aminareo mianaka e! Aiza atao miverina fanindroany intsony ny toe-javatra tahaka an'izao a! Raha mbola tianao ry Larissa ny tokantranontsika. Ka zavatra tsy nisy ary izany ko. Tsoriko aminao mazava tsara mihitsy fa tsisy namono ny zanakao zany teo. Za ray aman-dreny fotsy volo be ty mihitsy no mijoro vavolombelona eto anatrehanao amin'izany. Ny zanakao mihitsy no mampiady olona ato. Mama a! Io indray nareo. Ka mba marary ahy kosa ny zanako ko. Angaha io zaza tsy tiana? Rehefa tsy tianareo intsony ny ahy dia hoentiko manaraka ahy ka. Mangina aloha ary mama a! Hum! Aiza izany? Hum! Dia hanaraka anao tokoa moa io ary tsy ho ela. Ho hitan'ilay vavy antitra io tsara izany. Ary aleo miala eto am-baravarana eto amin'izay fa sao dia misy mahatratra eto. Loloha soroko ity kapako ity dia mitsaitsaika. Zay! Reto anie ry Larissa a, mba ampirino any aminao reto volo reto a. Dia ohatrinona izao reto Robera? Hay izao ve ianao ve tsy mahay manisy e? Papa ô! Aa? Ho aiza ny vola e? Dia foin'i papa ho an'io vehivavy io daholo ve ireny? Tsy ekeko kosa izao an! Ary inona ity mampijajilika anao ao am-baravarana ity ry Sariaka? An! Ny ôkôlazy kony e, ny ôkôlazy. Aa, alohan'ny nenonareo any izany rahampitso e? Za kosa anie ry papa efa lehibe e! Maninona zao raha mba za no mandoa ny ôkôlaziko ka! Manoatra rangaha zay no ohatran'ny zazakely, menatr'olona mihitsy aho. Humm amin'ny manaraka izany dia ianao no mandoa fa rahampitso aloha dia aleo ny neninareo ny handoa azy. Humm f'efa andeha nga zao papa ka! Humm hiomana kely vetivety aho dia andeha fa ahoana? Humm aoka izao indray. Ohatray, tsy azoko. Miomana angaha dia aoka izao indray fa ahoana e? Humm tsisy nininona ka, tsisy nininona. Aleo jereko tsara ny hampirimana an'iny vola iny dia alaiko avy eo. Ataoko malala ny anarako mihitsy ireo ka. Ny fantatro dia izao ihany, misaraka io vehivavy io sy papa, izay ihany. Voaisa ve le vola ry Larissa sa nareo koa tsy mahay manisa? Ie efa voaisa e! Ay de aprimo tsara de zao, esory amin'igny aloha ny kôlazon'ny sariaka de aloavy. Zay fa lasa. Bisous chérie a! Eny ary e, bisous. Essa e! Nanome vola be indray moa ny sasany ve tsy hahazo bisous e! Ty ny goûter an-dry e! Dia aza miteniteny amin'i Dada hoe nomeko an-dry iny. Misaotra e! Shh! Tsy ampy ahy ity e! Tonga dia izy rehetra mihitsy no alaiko. Ho hitanao eo tsara. Fa ahoana konko ity fampiantsoantso vao maraina be ity ry Sariaka a? Calme! Jereo! Oay! Olikela! Toa vola be! Ie! Tony ny vokatry ny herim-pon'ny rainay ry kala. Saingy tadiavin'ny hafa njakazakana tena alaiko. Nangala-bola izany ry? Alaiko mihitsy ka! Samy tsy tomponiko. Mbola vao ny antsasany koa ary ireto nalaiko ireto fa mba nisaina kely ihany aho. Dia inona hono izany izao ny idiran'i Malala amin'izany izao ka? Ndry toa miantsoantso vao maraina ery. Izany koa ve dia tsy takatr'i Tony e! Mba alefaso lavitra ho any fisainana. Andao hihinan-kanina dia andao hanao fety. Hanao fety tsy lera izany a! Inona akia ny hidirana? Atao daholo aloha izay mahafinaritra, ny vola misy, ny aina matanjaka. Raikitra izany ko! Izany ve dia ho lavina? Sady ny fiainantsika koa ry kiala fety foana isan'andro isan'andro a! Dia ahoana? Andeha sa tsy andeha? Andeha tsika ka! Dia ahoana izao ny ataon'ilay saribakoly kelin'i dadanareo iny raha tsy mahita an'io vola io ka? Inona akia ny irarahiako an'izay ataony any a! Efa miteny an-dry aho fa tsy maintsy tsy mila an'iny aho. Oay! Saika adinoko, misy zavatra tonga tato an-tsaiko akia alina. Inona indray akia izany? Chut! Aleo rehefa ary ho tantaraiko an-dry e! Sady mahasoa an-dry ilay izy a! Izany an! Andao eto aloha tsika nandray bus e! Tsy tiako maizina mihitsy akia io vehivavy novadian'i papa io a! Sady tsy afaka mitaraiko be, remorque be mihitsy ilay izy. Izao izao an! Dia lasa mitsongolika any am-piangonana any indray mivavaka hono. Manoatra noho ireny olona tsisy atao ireny. Hita mihitsy hoe tsy miasa saina ny fiainana. Mamboly voky tsy mamboly voky. Inona indray ary no tian'i Sariaka hatongavana amin'izany? Sh! Ino ny bus andao hiditra fa tsy. Ndao handeha tsika fa tsy. Zay re tsy fa dia handeha ah! Mandra-pihaona indray aho. Dia dia handeha tokoa ve izany nareo ry mama? Fa maninona anefa raha mba mijanona aloha e? Ee! Ohatran'ny tsy mety amiko ilay fiainanareo ato ko! Maty tsy amin'ny fotoanany ihany aho ko! Nenareo koa! Izao zavatra rehetra izao dia feretan'aina daholo. Hum! Izay fa lasa e! Eny ary e! Dia mampamangy any an-tanàna any e! Dia mba omeo an'i Raivo ilay jupe nomeko anao iny fa tsy alain'i Mama iny a! Eny retsy a! Fa angaha tsy hanao veloma an'i Sariaka ity nareo? Zafikelinareo anie iny e! Tsy manana zafikely manta vava ohatran'io aho retsy e! Aza dia manao fo lentika ohatran'io re nareo ry Mama a! Izay madio am-po ihany anie no hahita an'Andriamanitra e! Ee! Dia efa ao retsy aloha ny anjiva raha i Mariette tsy mahavita an'izany a! Lasa e! Rehefa tsy zaka dia modia! Ny tokantrano ne fihafiana ry Mamy e! Tiako ny vady aman-janako dia tsy mitsahatra mitondra am-bavaka an'ireo fa fantatro fa Andriamanitra hanova an'ireo. Ho eto am-bavaka mihitsy ho faty haingana any fa ratsy toetra akia a! Mandehana re nareo e! Lasa miteniteny foana tsy. Dia tsy hanatitra akory izany ndry! Atero aho retsy a! Mila vanona koa nareo. Andao aloha mba atero e! Alefako bus etsy fotsiny nareo e! Fa maninona koa ary Sariaka mbola tsy mifoha ihany hatramin'izao? Aleo mihitsy aloha jereko ka. Sariaka! Sariaka! Tena malemy ny taoka sy ny beko sa marina? Marary be izany lohako izany. Za zany ohatran'ny mbola tena mamo a! Kay! Sariaka! Sariaka ô! Midira fa tsy mihidy io rangaha! Ay! Fa maninona ndry mbola eto am-pandriana ihany hatramin'izao? Fa angaha marary? Chut! Tonga indray raha be moral. Marary be ny lohako. Ao hoe? Tena mamay an! Mbay rangaha ny tananareo a! Aleo aloha hanamboaran'i Neny dite vetivety e! Avy eo hivavahana. Sa hihinam-bary aloha? Chut! Dia ho zakan'ny atidohanay daholo ve izany rehetra rehetra izany e? Hihinana dite, hihinam-bary, hivavahana, hoy aho hoy. Chut! Malaina be aho ka! Tsy maintsy mihinam-bary ka! Reraka eo! Ao fa hanaovako vary sosoa vetivety e! Zay aloha fa vetivety aa! Shh! Mba manao ahoana koa ary zay kiala malalany? Soa ihany aloha fa tsy nisy nahita ny nidirako tato hatramin'ny omaly e! Papa koa niasa alina rahateo. Hum! Fa raha tsy izany, tantara ratsy iny an! Zay dia vita e! Efa nisy rano mafana tao. Ao aloha miherena dia sotroy ity e! Kay! Tena marary be mihitsy izany lohako izany, mihodinkodina ohatran'ny tsy haiko. Ao fa tohanan'i Neny e! Zay! Mety? Ie, mety. Dia sotroy amin'izay ary io e! Io ny mofo. Za koa efa nanao vary sosoa an-dry ihany. Efa ao angaha papa? Tsy mbola tonga ka. Tsy efa ho avy izy izay e! Hoano aloha ny mofo e! Ssss! Avelao eo ka, kamo be aho, dia mandana amin'izay koa mandeha any. Aleo mihitsy ndry aloha hivavahana ka. F'aiza no tena marary an-dry e? Apetraho angaha ny lohako a! Ohatray! Ssss! Ary fofona inona koa izany? Izany ve tsy. Avelao aho a! Ssss! Ramatoa tsy mahay mihaino. Ssss! Avelao aho hatory fa hidio io varavarana io. Fohaza rehefa tonga eo papa azafady. Ahono hoa aky, ary nankaiza Sariaka sa efa lasa nianatra? Aa, matory ao an'efitranony ao izy, marary be hono ny lohany dia tsy nandeha nianatra. Hum, ary hono hoa efa misy rano androko nga ao amin'ny douche eo fa. Ohatran'ny tena mahasahisahy be mihitsy aho izany an! Ie, ndana dia ity ny serviette e! Humm, aleo mihitsy aloha andro kely fa tena tsy azoko mihitsy izany ny aiko ka. Ataovy haingana fa manjary mangatsiaka indray ny sakafo e! Ah, dia efa hafanao aloha ka! Dia ao anaty sakaosiko ao koa misy mofo sy dibera an! Ie, ndeha hijery kely an'i Sariaka aho aloha. Haingana ianao. Ho lany koa ve ry Larissa dia dodosana an! Ianao koa ohatry ny adala an! Ka mangatsiaka ilay diteko. Oay, misy telefaonina maneno izany. Allô? Ahoana lesy? An ka! Efa aty an-trano aho ko. Vola ko an! Tsy azoko tsara an! Henjana koa le asan'ny lisany an! Mamelona ny anabavin-dry zalahy. Ok ary e! Radem izany e! Neny a! Ity anie mba ataovy ihany e! Robert koa manadala tsy. Sariaka a! Sariaka! Tena mbola matory Sariaka a! Hum! Nanao ahoana ndry? Efa tsy maninona ny vatako fa hum manakotrako be fotsiny sisa e! Ao aho fa tsinitsindrin'i Neny e! Mihitsy tsara aloha. Zay. Dia ahoana? Andeha hianatra androany sa? Humm! Mbola tena reraka be aho. Aoka izay e! Misaotra. Amana dite aho dia ateriko eo Nendry e! Aza mihetsiketsika eo aloha a! Ary mba aiza hoa mama ry Larissa? Efa lasa izy e! Oadray! Maika am-bolo hono izy e! Ahoana koa ary izany mandeha tampotampoka be izany? Robera koa rangahy manakorontana be tsy Izay zavatra alainy tsisy miverina amin'ny toerany. Jereo anie tony e! Fa inona koa ary ty ohatran'ny mampikizitina anao ty ramatoa? Sao hum sao dia mbo manan-jandry koa sarisarika. Kay! Mbay Robera a! Hum marary ne zany e! Mahafinaritra anie ty vadiko ty e! Ah! Tena mahatsiaro sambatra mihitsy aho nomen'Andriamanitra anao ka! Tsy miasa angaha ianao androany Robera? Eh, mba ohatran'ny repos kely aloha dia mipetrapetraka ato an-trano e! Fa na dia izany na tsy izany aza manao fotoana mibenja fotsiny aho rahariva. An? Sao dia. An? Momba ny asa? An ka! Mba lasa aiza marina koa Radone? Hay Radone le nataonay hoe Rampanome. Lasa nanara-bady any Vavatenina any hono ny adalako. Efa ela koa no tsy nahitako an'i Lery a. Tadidinao koa i Lanto? Ranto indray an, nifanena tamiko teny Andravoahangy tamin'ny herinandro lasa iny izany. Ny adala kosa aloha tena ohatran'ny lasa ngezangeza. Izany an! Efa miadana ko. Eny e, ka rehefa eo koa ny vola dia milamina ny zavatra rehetra e. Humm, tsy marina izany e. Ahoana no tsy maha marina? Tsy mampiadana izany ny vola Robert a. Ny tena ahitana fiadanana dia ny ao amin'i Jesosy Kristy ihany. Ah, zay mihitsy neny tsy hafozako anao ry Larissa. Hendry loatra ianao ty ka. Rahoviana marina hoa ianao no mba handeha hivavaka hiaraka amiko e? Oh, handeha foana aho rehefa kasihan'ny Fanahy Masina. Enga anie. Zao Larissa a, mba alaivo kely anie le volantsika ao anatin'ny paosy palitao akao e, dia mba hanampiana an'le efa nangonintsika any aminao any. Eny ary. Sao dia mba ho takarintsika any mantsy ilay zavatra hoe nieritreretana ho vidiana. Haingana ianao. Eny ary aa. Mandehana ange mba alaivo kely le vola e. Tsy za mantsy fa zao an, misy fiara zay ho jerentsika. Hay! Tena marina? Ka zany mihitsy anie no fotoana ifanaovanay sy Benja e. Manana fiara kely izay manko lery an, dia ho amidiny hono ilay izy an, mba hanampiany vola hividianany tany. Ary maninona hoa raha tany no jerena fa tsy fiara e? Ianao ko, tany efa be da be ireo ko atao inona daholo tany e? Hay! Hum, ika efa noteneniko taminao hoe manana anjara tany be dia be hoa zay, anjara lova avy amin'i papa sy maman. Hay ve? Haingana re ianao mandehana aloha alaivo le vola fa tsy lozanao mitakisikisina io ndray an! Ka, ka za anie tsy te hiala eto akaikinao foana e! Ee, ee, rehefa avy eo ianao dia miverina eto ihany fa mandehana aloha alaivo. Ary rehefa ampy ny volantsika dia tonga dia miaraka tsika sy ianao rahariva mijery an'ny automobile hein! Fa, fa nga tsy mety raha avance aloha no omena azy? Ah, zao ka, efa misy vola an, ho alaiko dia ampiana an'izay volantsika ato an, dia mino aho fa kely sisa no ambiny ho tadiavina. Ay. Aha. Aleo aloha miomana dia mba manalanala azy any ivelany any androany e! Sady week-end koa ny androko. Mety izany ka. Mba haingana re ry Larissa a! Vola efa alaina fotsiny dia adiny firy ianao ao ihany? Andriamanitra ô! Fa atao ireto sisa? Fa, fa. Neny ô! Ela be! Ro, Robera a! Tsy, tsy. Tsy maninona a! Reto sisa ny vola hitako tao. Ha! Aiza dia mianiany ry Larissa a! Tena marina anie izany e! Tsy mianiany aminao mihitsy aho. Hum. Tena ireto sisa ny vola hitako tao a! Dia nankaiza izany ny vola? Iza no naka azy? Tsy, tsy haiko ka. Tsy hainao ahoana e? Ataoko ity tsy ianao ihany no mahita ny nampirinana ny vola? Hum. Midika izany an, fa ianao no naka azy. Tena tsy naka tao mihitsy aho Robera a! Na dia ariary aza. Mba marina anie izany e! Tsy te hahafantatra an'izany aho ry Larissa a! Vola ampy no ilaiko rahariva. Ohatran'ny tena sakoika be ato an-tanana ato izany a! Aleo mialaingana dia mitsaitsaika moramora. Hum! Dia iza izany moa no eritreretinao fa naka ny vola? Za! Ianao anie no nomeko hampirina azy e! Andriamanitra ô! Dia iza marina izany naka an'ilay vola tato ka? Za aza mba anaovana sarimihetsika ry Larissa a! Tsy zazakely aho akory! Nataonao aiza fotsiny ny volako? Valio aho! Tena tsy hitako marina e! Za koa aza mba gagako. Humm mazava be zany. Nomenao an'ny reninao ny vola dia nalefanao nody any ambanivohitra izy. Tsia a! Zany no izy e! Zany no izy! Eo dia mbola mandà eo ihany nefa vakiana fotsiny. Hitako moa lasa tampotampoka izany ny reninao ko! Hay niaraka ny vola. Tena tsy marina kosa izany e! Za ara mbola nanome frais kely azy. Taiza ahodikodina le resaka ry Larissa a! Tadiavo fotsiny izay vola izay an! Tsy raharahako na hivarotanareo ny tahin-ketsanareo aza, vola complet no fantatro. Fa dia iza loatra ary naka an'ilay vola tato? Iza loatra no nahavita an'izao e? Bonjour papa, ataotry ny ody alina. Hum, tena leo be ary sarika. Odry. Ny tena efa mamono tena miasa ohatran'ny biby. Mila hanaraka hatramin'ny ainy. Ny sasany mandroaka fotsiny. Hum, ohatran'ny tsy arako indray izany film izany fa vaovao be a, vao nivoaka angambany. Tena tsy azoko mihitsiny koa ianao ity ry Sariaka ka. Ahoana koa izany fomba fiteninao izany? Oay! Azafady. Fa misy inona aloha e? Iza taminareo no naka ny vola tato an-trano tato? Draidraidraidraidray, tsy misy idiran'kala sariaka izany a! Ny mihinana sy misotro ihany ny anjaran'kala sariaka mazava. Tsy mihanihany aminao ary kala sariaka a! Valio tsotra fotsiny aho, iza taminareo no naka ny vola tato? Tsy naka an'izany aho a! Oadray! Papa ve ahoana e? Haka avy aho dia ny volan'i papa ihany no alaiko ka! Za aza mba malahelo anareo. Tena mandreraka, makaleo mihitsy. Miloha kivy tanteraka. Ary sao dia mba i. Iza? Izy mianaka ohatra ka. Ahoana ny ilazanao an'izany? Ka raha tsy izany ve izy lasa notampotampoka be ohatran'ireny e! Tena sûr mihitsy ary papa fa nalainy izany ah! Sitranay mba afaka ny fantranoko. Ahono hoa ry Sariaka? Ahoana moa ny ilazan-dry fa izy mianaka no mety naka an'ilay vola? Ka tratrako foana ry zareo amin'ny resakako. Hum. Za ndray aloha dia tsy te hahafantatra fa tsy maintsy miverina ny volako. Rehefa tsy mahita ry zareo aho, maninona raha mba mangataka? Za anefa miteny anao foana ry papa e! Tsy mety aminao an iny vehivavy iny. Tsy izany no anjaranao, ianao mbola misisika ihany. Vehivavy mandreraka misy tena makaleo. Zao ny vola very. Vehivavy mampime be iny rangahy. Maninona zao raha maka hafa ka? Maka hafa ahoana koa e? Hambotry fotsiny ny ataon-dreny ato e! Za mino a! Fa tsy fitiavana zany nanambadian'iny anao fa vola! Hein! Tsy nahandro nomenao izy dia nangalatra. Teren'ny anao hanana ny ambanivohitra koa ngamba ny rafozanareo. Mandreraka mihitsy. Zao ve rangaha votitra fotsiny le fiara saika eo hovidinako. Tena afa-baraka an'i Benja mihitsy aho. Sss! Nanamafy taminy mihitsy aho hoe ho alaiko le fiara, efa ao ny vola. Hein! Mutation sisa. Hum! Dia aza atao mahita tsony na ariary aza. Adala koa ianao raha mbola manambady an'isy mitahiry an'iny ato an-trano ato. Za kosa aloha tsy manaiky raha tsy miverina ny volako e! Hein! Mitovy mihitsy. Za ary ohatry ny te hampirisika an'i papa hoe maninona raha gadraina any. Sh! Tokony any amin'ny toeran'ny mpiasa trano koa anie ny toerana misy an'ireny fa tsy aty amin'ny vadivady izany e! Any ny sazan'ireny sady mpangalatra no mpangala-tety. Eritrereto aloha izay teniko izay fa lasa aho. Hum! Ary toa midogaiko be zato isa izay an'eritreritra, zany ny alehany rehefa ratsy toetra. Hay ve ndry e! Lasa saina mihitsy ary sariaka hoe ary manontany tena koa hoe iza marina ary naka an'ilay vola? Hum! Inona moa izany no tokony hahalasa ny sainao amin'izany ka? Matoa nalainao an, dia tokony hilamina mihitsy ary ny sainao amin'izao satria manam-bola. Za kosa aloha ry Sariaka tsy naka a! Tena marina. Dia iza ary izany no eritreretinao naka an'izany e? Za? Za angaha moa miteny hoe iza na iza? Zany anie no mahatonga anah miteny anao foana hoe tsy tokony ianao ny vadin'i papa e! Ary raha zao toetranao zao an! Humm! Tsy mendrika ny haka ny toeran'ny reny mihitsy ianao. Aiza ve ka ny ato an-trano ihany no aripaka, volam-bady no angalarina. Maninona ramatoa ty raha mangataka rehefa tsy manana? Azafady kosa ry Sariaka a! Na mahantra sy mavomavo ara ny ray aman-dreniko a! Tsy ao an-tsaiko mihitsy ny hangalatra. Ampy ahy ny fahasoavan'Andriamanitra. Mpivavaka be tsara velatsitsy. Mody mitsongolika mivavaka isan'andro isan'andro nefa manana tetry zato kay mangalatra fotsiny. Tch! Raha ohatranao daholo aloha ny olona an! Humm! Aleo ihany ohatranay e, tsy miditra am-piangonana fa tsy manan-tsaina ny hangalatra. Hum, tezitra be akia Rabainay a! Vonto ohatr'izany ny orony a, dia mena ohatr'izany ny sofiny. Molony moa tsy lazaiko intsony. Tamin'ilay vola very ve? Ie, sakoroka be akia tao an-tanàna tao tamin'iny e! Izany ve? Oadray! Fa ahoana aloha ny hevitr'ikala tamin'ilay resako iny e? Resaka inona moa akia izany? Ohatran'ny maromaro ihany manko ilay resakitsika sy ndry tamin'ny herinandro iny dia tsy arako intsony ilay izy. Momba an'ilay hovadian'i dadanay sy inona indray? Hay ve! Dia sira ve re fikala hoe tiany ahy e? Oadray! Aiza indray ary izy no hahita ohatran-dry ka? Eny fa na dia hanafatra ny vany ivelany ary. Ndry koa akia! Ahoana re izany e? Aza asiana fisalasalana intsony rangaha fa tsy sambatra be nge ndry raha ohatra ka manaiky ho vadin'i dadanay e! Sady tsotra be iny an! Sa tsy tian-dry izy? Tiako ka! Ao an'ilay tena itiavako azy mihitsy. Tonga amin'ilay fitenenana hoe sady tavy ny volony ry kala. Tonga dia raikitra. Raikitra ary e! Misaotra akia a! Aza matahotra ndry a, fa rahampitso dia rahampitso ihany a, dia ho resahako dadanay, ataoko ny fomba rehetra hikarohako lalana any ambanin'ny tany mihitsy ry kala. Zay izany a! Bye bye aloha ndry. Bye bye ndry. Tiako anie ity dadanay ity e. Tsy azoko. Misy zavatra tadiaviny ity zaza ity indray izao dia hoe mody mitakisikisina eo. Tiako anie ity dadanay ity e. Misy mihitsy ka. Fa tsy vola ilay izy a. Fa inona? Izany hoe amin'ity indray mitoraka ity aloha tsy vola indray. Fa inona hoa kiraro sa poketra sa akanjo? Sady tsy kiraro no tsy akanjo fa vady. Tsy azoko. Vady ahoana koa? Ty zaza ty ve efa adaladala e? Fa nga tsy efa manambady aho zao? Manambady ihany fa vady ohatran'ny ondrakondrafana sady ohatran'ny tsy ampy tsy ampy kely. Sady amin'io mangala-bola. Izy daholo ve izany ambaranao izany? Mbola santionany fotsiny ary zanko. Fa ny manetsa be hono mbola ho avy. Sady mbola hiakatra koa nge hono eny an-tsary dada e. Dia hitotona ety an-tanety. Izany koa dia tsy azon-dry dada e. Mbola tena hoe manao sain-jaza ianao ry Sariaka. Zaza saina. Fa miala tsiny aloha e. Ohatran'ny mba nigasigasiako kely aloha ny anaran'i papa androany dia nataoko hoe dada. Izay filazanao tsy maninona e. Sady mba ataovy hoe zaza tsara aho e. Ho hitanao eo moa ny maha zaza tsara anako. Za heverinao zaza ity indray ny hamaha ny olanao rehetra. Ohatran'ny tsy mahavaha olana tsony mantsy ny olon-dehibe dia aleo ataon'ny zaza indray. Sady ilay olon-dehibe efa doto faisana no. Humm teneno ze tiandry ho tenenina fa za aiza eo ny be moral eo. Zaza tena mampme. Ie mampme tsara hoe. Aleo aloha za karany kely fa ohatran'ny maina be ny tendako a, dia miresaka isika sy dada avy eo. Haingana ary. Zay! Maina be ny tenako dia mba nisotro cochon rano mantsy e! Oadray! Fa inona mihitsy ry Sariaka no tianao hahatongavana? Eo dia mihodinkodina, miakavia, miakavanana, miakatra, midina, à gauche, à droite, ohatran'ireny inona ireny? Ohatran'i Larissa hoe. Zao ry papa a! Mba manasa anao aho mba hiresaka afo amiko any amin'ny hotely rahariva. Sady tsy miasa ange papa androany e! Dia iza ary no miantoka an'ilay hotely? Ianao ko! Ianao ity tena filietry mihitsy a! Ny olona asaina indray hono no hiantoka. Tsy azoko! Mba mivadika indray rangahy aloha ny gilôby androany a! Izay invité no miantoka. Fa ahoana anefa aloha? Hum? Tsy azoko. Ahoana amin'ny ahoana? Efa hoe izany hoa. Fa ahoana marina koa aloha ity ny fomba fitenin-dry ity e? Fa maninona? Tena ohatran'ny voana tamin'ny fitaizana sy neny voahirana mihitsy a! Papa koa fitenin'ny tanora amin'izao re izany a! Sady aza miteny an'izany ka! Manjary malahelo be an'i Neny indray aho. Aoka ary fa ajanoko e! Aoka izay, aza eo indray dia joro ery! Azafady ary raha diso ahako e! Tian'i papa moa izaho. Zanako ve moa tsy tiako? Ary tena mahasaro-piaro ahy mihitsy an! Izany e! Izao ary e! Raha tena tia ahy papa an, dia ekeo ny fangatahako. Ilay hoe ahoana? Ilay hoe hiara-hisakafo amiko any amin'ny hotely rahariva. Za moa e! Ok ary e! Ary avy aloha amin'izay aloha papa haka aina e! Tena marina? Eny oa! Ah, hitaiko izany papa rehefa avy eo. Ary aleo antsoiko mihitsy aloha Malala. Drasy e! Odre! Tsy misaona mihitsy koa ve izany phone an'i-kala izany sa tsisy réseau e? Drasy aloha. Ah! Io e ka efa mandray ka. Zay. Allô! Bonjour ndry! Nareo rangahy tsy mandray phone mihitsy ah! Hum lany le crédit ako fa zao e! Raikitra lera hariva. Tonga eo ndry an! Ie. Tonga eo amin'ny dix minutes eo zay de tonga ndry avy eo. De mipaozipaozy tsara an! Sao de tsy tian'i dadanay eo. Zay! Ok! Zay. Mba ho eto aty hoe ry Sariaka azafady io baiboliko eo ambony table de nuit ako io. Hum, fa nga tsy manatanana? Ao fa alaiko e! Shh! Ary aleoko mifindra atsy an'efitra atsy fa tsy misy cyclone vao miforona indray hono aho dia efa hiakatra tanety tsy ho ela. Jereo indrindra anie ry Sariaka ity tenin'Andriamanitra ity e! Mahafinaritra be. Avia fa mahafinaritra be anie e! Any am-piangonana ramatoa ity mila an'izany a! Zao an! Zanako ndry dia tiako. Tiako hanana fiainana tsara. Humm dia maninona koa? Tsy tiako ho simban'ny devoly ny fiainan-dry. Ary tiako ndry ho tonga zaza hendry. Hatahotra an'Andriamanitra. Zany a! Tsara anie ry Sariaka io Jesosy io e! Ary eo aminy ihany no tena misy ny fiainana be dia be. Sambatra izay matoky Azy ka miankim-po Aminy. Amen. Ah, io ny carte dia jereo izay tian-dry hohanina dia commandeo. Hum, mitovy an'ireto e, reto ny anah. Ay, mety e. Hum, tsy maninona fa ny ahy koa aloha ataoko amin'ireto an. Zay fa aleo ary aloha commandiko vetivety dia mba zay mba haingana ny service e. Hum, dia andrasako eto izany dada. Zay e. Ary aleo andefasako message amin'izay kala malala fa sao dia variana ao ambadiky ny tôbila ao. Teneniko hoe tongava amin'izay. Andraso. Hum, zay. Ah, reo sakafo dia mazotoa ny zanak'i dada. Mazotoa koa papa. Aiza ihany ary kala dala iny. Bonsoir nareo. Ay, ay ve ndry fa manahoana? Nao manko ry papa ary tsy hitako mihitsy ny nahatongavan-dry. Malala aloha ny anarany e. Dia iza akia ny dadanay a. Tsara tarehy izy ry papa e. Za ahoana fijerinao anazy? Aa, tsara ka, tena tsara ko. Petra akia a. Ka inona moa no ataon-dry? Mety daholo ka. Ataovy mitovy ny anareo e. Zao ary e, aleo ndray za no mba andeha komandy azy eny. Petraho nareo. Hay, tsy maninona ka. Malala moa no anaran-dry teo? Ie, Malala. Dia firy taona izany ry izao? Aleo amorona ity. 25 ans amin'ity taona ity. 25 ans? Hay kosa efa ampy taona ka, efa lehibe izany. Raha izany no izy dia zokin'i Sariaka roa taona ry. Io aloha ilay sakafo dia mazotoa ry zareo a! Merci kia a! Jeren'i papa e! Tsara tarehy Malala e! Sady ny anarany ary efa hoe Malalako. Ese e! Tonga dia hitako mihitsy hoe taraiky Rabaina. Tsy azoko. Dia inona koa izao no mampimiriry an'i Sariaka eo? Asany e! Ohatran'ny ohatran'ny zavatra nandalo tao an-tsaiko fotsiny dia tadidiko tampoka dia me. Ah, ny sakafo hohanina fa tsy eo dia mampime eo sady mampiresaka eo. Ohatran'ny misy zavatra manery ahy izany ry reto a! Aleo aloha handeha kely vetivety. Tonga dia any an-trano ry papa mihaona a! Zay! Andraso dia miaraka fa tsy. Ah, ka efa hoy izany efa teneniko izany ko nareo koa tsy mahazo resaka mihitsy. Ho any ny sakafonareo a, fa ny elam-bola io. Mazotoa fa lasa zay ki ry malala a! Ataovy izay mety a! Avinga ndry aloha vetivety e! Ahoana akia za? Zao a! Andre amin'izay ny tohiny fa vita ny anjarako. Dia mba mahaiza rangahy mba manana fa tsy dia fitenin-dry ve fa tsy tian'i papa io a! Zay! Zay! Ok akia! Mazotoa ndry a! Ary maninona hoa zao raha mba asiana zava-pisotro kely e! Mba hifandonana very e! Zany moa ry papan'i Sariaka Robera moa! Enao koa ohatran'ny tena mahafinaritra a! Tsy maninona ary fa mandany ianao mividy e! Ok ary, tonga dia beko samy miainga eo. Ohatran'ny hafinaritra ity androany ity a! Io ary dia mazotoa ry papan'i Sariaka. Hay moa Robert-ko! Tianao ve? Ahoana moa no tsy tiako ka, tena zara ny tena tia a! Hono hoa, mpiara-mianatra moa izany ianao sy Sariaka e? Aa! Mpinamana tsotra fotsiny izay. Hay, tsy maninona na mpinamana tsotra na mpinamana ole, mety daholo. Ary toa jerenao tsara hoa za e! Ahoana kosa moa no tsy hijereko? Olona mahafatifaty be ohatran'izao ve tsy ho Zany ve? Io fa manaikitra ny trondro. Hum! Ho tafy ndry ry kala malala. Jesosy ô! Tiako ny tokantranoko, tiako ny vady aman-janako, nefa Ianao mbola tiako mihoatra an'izany. Omeo saina matanjaka aho Jesosy ô, omeo hery aho hahafahako miatrika ity adiko ity. Amen. Vavaka mivavaka. Mivavaka foana fa tsy misy vokany. Ny toetra miheratsy andro aman'alina. Fa tsy mba ome tsara. Fa misy inona e? Angonina vola ato an-trano verivery ho azy. Fenoina lainga sy fitaka ny tokantrano. Fihatsarambelatsihy ny sakafo fihinana ato. Sss. Robert a! Robert a, mamelà raha misy zavatra nataoko nampatezitra anao e! Tena nisy mihitsy ary efa tena tofoka tanteraka boboka, leo! Mifona re ahy e! Mifona aho Robert a! Mifona mifona foana fa ny atao ihany ny atao. Vehivavy fangolika tsy misy lavana azy. Sss. Ary ho aiza ianao e? Efa alina anie ny andro e! Leo anao aho a! Leo lainga, leo fitaka, leo halatra, leo! Robert a! Leo a! Robert a! Leo a! Miverena re e! Tena lasa izy marina. Tsy fanaon'i Robert mihitsy ny toy izao. Fa misy inona marina ary? Jesosy a! Mino anao aho fa mbola afaka hampandresy ahy ianao amin'izao adiko izao. Ah! Tena lasa any amin'ny mahalala Papa. Inona moa izany fa dia vita ny ady e! Nandresaka indry ry kala sariaka. Tena faly aho izany. Taom-pifaliana no nanolorana ho antsika teto amin'ny Radio Vavaka Fanafahana 106 teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Zanabady diam-penin'ny avotra valim-bavaka. Ireo nanome aina ny tantara, Angeline Fanjanirina, Volatiana Norolalao, Hanitra Rabeson, Liva Rakoto, niaraka tamin'ny mpanoratra. Nandrindra sy nanantontosa avotra valim-bavaka. Nandray ny feo, Ny Aina Randriamalanto.